Resy ny 3FB tamin'ny sasivy amby roapolo no dimy amby roapolo ny Arivo Rugby Club. Zay vao resy ity ekipan'ny commune Antananarivo renivohitra ity. Tao anatin'ny 5 minitra ny fidirana voalohany dia nampiseho ny fahaizan'ny RC izay nahavita dropsa iray tamin'ny alalan'ny lesabotsy sy baolina maty ny tanana tonga na dadatoa ka nitokony izy ireo folo. Torin'izay dia taitra tamin'ny torimasiny Roger sy ny namany ka dia totoafy ny fanafiana tao anaty eva izay nahatonga vandrakalina baolina ny tanana izay mbola voatsara ny Roger ka nitokony ny 3FB 7. Teo amin'ny fidirana faharoa dia nolopofony ny 3FB ny fanana ny mpilalao efa vokotra ikefa izay nanana ny tompony tamin'ity fihaonana ity. Tao tsara ihany koa ny fiarovan-tena ho an'ny 3FB tamin'ity lalao androany ity.